Ha, fa misy ino ao? Ah, raha samy misy ina sady ina ka idiranareo amin'izao sady andana aminareo mirosoa agny aloha fa samy misy anaovan-draha. Ha, fa ino koa iratanareo ao? Manontany angaha anao zao sa mametraka question? Manontany. Manontany? Nareo mitarogna hoe manontany nefa ny raha tarogninareo ohatran'ny tsy nisy point d'interrogation. Mba nisy point d'interrogation zao ny raha tarogninareo teo? Anao miteny ino zany? Mba teneno ma diplôme-nao. Ina? Ny diplômako zany no tian'lah ho fantatra. Eka, anao miseho mahay io. Ampahafantariko an'lah soa zao lehilahy zao a. Efa teny Andrainjato. Ny an'lah io moa dia efa samy mila anontaniana fa efa fantako. Fantanao ny diplômako? BEPC ny diplôman'lah io satria zay no mendrika ny polisy mpisoka sifflet an-dalagna ohatran'lah io. Inona moa ny raha hainy reny? Eka, misoka sifflet. Ka ambarako anao fa vola no resinay amin'io fa sao dia heverinao miasaasa fahatany. Mba gala roa aza amin'ny chauffeur regny mba izestiavan'lah. An? Inona ary? Vola maizina an? Maizina fahitanao anazy. Eo alaka maizina satria rehefa mba tsy ampy igny zay ny papier ny chauffeur ny taxi brousse de tambaza zalahy gala roa fotsiny nareo de fa tapina zay ny vavanareo. Hitanao sady ananana porofo ve zany? Zany ve? De nananako porofo zany e! Sady ao aza valivalianao moa. Sama misy atahorako anareo mihitsy moa. Ha! Ha! Hitady anao? Avy lalilahy aho. Magnadala olo loatra manko anao. Mba mikasiha anay moa raha te ho toriko amin'ny dadanay sy mamanay fa dadanay za mandefitra amin'izao de efa miteny amin'lah zay. Ampindelina tagny aby anao. Vonjeo e! Mbola loty. Ay maty aho mama. Inona marina ma ny zavatra niseho tagny? Zao ma zany ny zavatra niseho tamin'io fotoagnana io, misy zalahy io zany, io zalahy hitanareo amin'io télé io zany, izy io tsy haiko na hoe mamo avy amin'ny tany nombany tagny na hoe nisy raha nanahiragna anazy fa iaho mba ianarany valivaliana, ka iaho koa anie mba pôlisy ka fa maha pôlisy anahy mba miaro ny tegnako iaho, mba eritrereto ma aminareo zany, misy olo hamono anareo, ahoana nareo no tsy hamaly? Fa raha akory zao zanako lahy? Marina ve zao raha tarogno zao? Ino? Samy marina zao dada. Ahan, kay, leka anao ve dada de mba eritrereto hoe ihany olo mba olo matahotra an'Andriamanitra ihany. De sady ny mametre anay de fadin'ny lalànanay ny mamely aloha ady ve zany. Amin'ny lalànan'ny arts martiaux anay koa na de efa ho vonoana ary anay tsy mba mahazo mamaly zao. Fa maître tahiako agny areo. Fa nga mbola sa fantatrao? Iaho re mampianatra Wing Chun ambadika antsika ao. Sady taroniko anao soa dada fa raha tsy nisarahan'olo anay mety efa matiko an'io lehilahy io. Fa efa nitaroniko anareo teo moa zany hoe iaho olo matahotra an'Andriamanitra de voatery aho tsy maintsy nandefitrako ka atao akory? Fa nga anao namaly ihany? Ko raha tsy gegy any sa hamaly? Ohatran'ny mivadibadika ny raha taronin'ny lahy zao. Eh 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 kay moa iaho sa namaly tokoa kay. Didim-pitsarana. Araka ny lalàna sy fantako, bara sy fantako, dia voameloka ianao higadra 5 taona. Lohako misy afritaky.